Mbola ao anatin'ny fiombonam-bavaka isika koa manasa anao am-pitiavana ary fa hiara manatanteraka izany isika izao. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, mbola misaotra anao hatrany izay ny amin'ny fahafahanay manonona izao vavaka izao eto anatrehanao, mitondra ny hetahetan'ireo mpanomponao. Tsy mitsahatra izay mangataka fahazahoan'antoka famelan-keloka. Koa mitondra vavaka manokana izay an'i Madame Vero. Mba hananany fatokiana, hananany fifikirana aminao hatrany indrindra eo amin'ny fiainana izay itondranao an'izany mpanomponao izany. Mangataka manokana ihany koa izy eo amin'ny fanandraman'ny fiainan'ny ankohonany, ny vadiny ihany koa hahita asa soamantsara. Koa sitraka sy irina indrindra Tompo ô mba omem-boninahitra ny anaranao amin'ny izany tokantranon'ny mpanomponao izany, izy ireo kosa dia mba hahita fifaliana. Tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.